Zay zany no fahitan'ny olon-tsotra sasantsasany ny asa fanaovan-gazety lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray sehatra iray hanamorana ny fifanakalozany ary ahitana mpividy sy mpivarotra akora fototra ny bourse de commerce efa misy eto Madagasikara izy ity amin'izao fotoana izao nampafantarana bebe kokoa ary nandritra ny valan-dresaka ny momba azy ity tetsy amin'ny tranobe ny anteny varotra sy ny indostria tetsy Antaninarenina no nanatanterahana ireo fandaram-potoana rehetra amin'ny fanandrify amin'izay. Sehatra iray ividianana ary ivarotana vokatra ny bourse de commerce raha ny fanamariana izay noentin'ireo tompon'andraikitry ny Mercantile Exchange of Madagascar izay nanao famelabelaran-kevitra teny amin'ny antenimiran'ny varotra sy ny indostria Antaninarenina androany. Plateforme d'échange na matière première izy misy 22 matières premières en mex dia resaka spéculation le izy zany hoe raha dika tsotsotra dia manana loatra ny fiakarana sy ny fidinan'ny prix mangalana tombony rehefa ambany be ny prix dia amin'iny manarôtra manao achat ny antony anaovana achat amin'iny mba ahafahana mividy varotra rehefa ambony be ny prix. Hatreto dia mbola nividy ny akora no kirakiraina fa mbola tsy misy ny fahazahoana mivantana ny vokatra na ny livraison physique na dia izay aza ny tanjony. Livraison physique moa zany tena tanjony amin'ny Madagasikara satria principalement ny investisseur te hiditra hikirakira kokoa izy dia agriculteur zany hoe olona manana produit physique na te hianana produit physique ny fomba hametrahana an'izay dia voalohany indrindra mila natao hoe entrepôt un système d'entreposage izay mbola ilana lalana amin'ny gouvernement moa zany mazava ho azy dia amin'izay fotoana izay mila marine selon ny standard international ny qualité amin'ny matière première locale. Mariana fa misy ny fiofanana maimai-pony ho an'i Rosaline amin'ity bourse de commerce ity tanterahana eny amin'ny fobe toeran'ny Mex Madagasikara eny Analakely isaky ny zoma maraina.